ny fiangonana katolika dia mandray anjara mavitrika manerana ny nosy mihitsy a amin'ny fotodrafitrasa zay ananana amin'izao ady atreatsika zao, satria dia ady raisana izy ity. Ary mafinaritra hoe amin'ny fotoana toy izao a no ampisehoana ny fiaramietana, ny firaisakiny, ny fiaramiasa. Ka rehefa nijery toerana izahay a aty Tsimondrano dia mitodika teto Anomafiera, ary tsy nisaralasala fa dia nilaza mihitsy ny diosezy a n'Antananarivo, ary tsy nisalasala Anomafiera hoe manana toerana mafinaritra izahay. Dia zay ny antony a nisafidianana nyity Institut Supérieur du Travail Social ity aty Andorany Fotsy, satria atao manakaiky ny vahoaka ny fitsaboana sy ny ady atrehana amin'ity valanaretina coronavirus ity. Zany hoe ho afaka fahasairanana ny olona, satria amin'izao tika miteny zao dia mivangongana amin'ny boribory tany enao Antananarivo ny fitsaboana, nefa betsaka ihany koa ny marary atya Tsimondrano. Eto dia misaotra manokana ny masera rehetra izay tena nafinaritra, satria nitatitra tamiko ny mpiara-miasaniko hoe tena manana fahavononana ny masera, ary tsara dia tsara sy madio ny toerana. Ary isaorako ny masera rehetra, ny masera fia sœur fille du cœur de Marie zay mitatana sy miandraikitra anty toerana ity, zay ahafahantsika mandray marary a misa any amin'ny 50 anyhoany. Betsaka zany, ary inoko fa ny olona rehetrarehetra zay hiditreto a dia hotsabotsika, ary mifanirintsika moa dia mba ho vitsy ny olavony zany valanaretiny zany, fa mba ho betsaka kosa ny ho sitrana. Mitodika manokana aminareo tsara sitrapo sy indrindra ianareo tamin'ny mpiasan'ny fahasalamana ny tenako. Za dia makahery anareo Manakarivo, ary indrindra indrindra tena mahatsapy zay ny fahavononanareo, ny fitiavanareo tanindrazana, fa indrindra ny fitiavanareo ny asanareo a amin'izay anasoavana ny mpiarabela sy ny vahoaka amin'izao ady antrehantsika izao. Ka eo andriamatoa ministra ijery akaiky na mifampitaovana na mikasika ny prime ny reto olona rehetrarehetrareto a ny fanomanana ara-tsaina, ara-tsakafo, ary indrindra ara-bola amin'izay tokony hoentina anaovany motivation any olona rehetrarehetra. Fa dia niteniko tsotra dia hoe makasitraka, makatelona, makaheranareo a amin'izao ady iraisantsika izao. Ohatra ny ady rehetra araka nylazaiko dia tsy maintsy ho tapitro, fa ny fanoritsika dia zao ny ilaina ny fanomezan-tanana mba hamonjena anareo malagasy mila an'izany fitsaboana izany.